dia vita tanteraka ny tamboho manodidina fambahoana kosa ny amin'ny efitrano fianarana fanontaniana ilambaliny raha naivomanana ihany. Eto ivohatra no misy ny lycée teknika sy fanofanana asa ho an'ny fahatovakin'Akalatra. Ahitana sapam-pianarana momba ny visy ny hazo ary ny tao-trano. Ny jeudi jetoa kosa ho amin'ny taranja fitantanana. Mitohy tamin'izao fidiran'ny mpianatra izao indray ny fanaovana ny tamboho manodidina amin'ity lycée teknika ity, izay tafiditra ihany koa eo ny fanatsarana ny tontolon'ny fampianarana. Ny fikambanana ray aman-dren'ny mpianatra no miatoka ny akora toy ny briky sy ny vato. Ireo mpianatra kosa no manatanteraka ny asa. Fampiarana ny teoria tantany am-pianarana rahateo no atao. Mandray anjara avokoa na ny lahy na ny vavy. Mitovy rahateo ny fianarana natao. Ny antony safidianako an'ilay filière bâtiment zany dia satria mba tiako zany mianeo amin'ny olona rehetrarehetra fa tsy ny lehilahy rehetra zany no afaka manao filière bâtiment no manao plan ana trano, manao construction ana route, pont sy ny sisa, fa ny vehivavy koa dia capable hanao an'izany rehetrarehetra izany sady efa natomboka hatramin'ny première année zany izy dia mitanteraka hatramin'ny farany. Mahafahana ny tena ny lycée teknika eto vohatra raha ny famorana ny kojakoja lena am-pianarana toy ny tableau ohatra. Ry zareo ihany no manao ny rafitra. Ny olana misy ankehitriny ny proviseur manandray Belodin dia ny tsy fahampiany efitra mianarana ka mba hangatahany fiarah-miasa amin'ireo ambaratonga tandrefana izany. Tamin'izao fotoam-pianarana vaovao izao izy dia 700 ny ankizy nangataka hiditra tato amin'ny lycée teknika ivohatra. 300 ihany anefa no azo miraisina no ho antonio. Raha tsy ahivona kely dia 700 ny tahan'ny mpianatra afaka baka tamin'ny fanadinana farany teo.